Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falitafaraka amintsika rehetra ny tokantrano tompoko lasy tompoko vavy ankasitrany ianao manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra Dreamina dia ao anatiny le JT ianao amin'izao hariva izao atolotra anao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao anisan'ireo vaovao izay nisy tongadina ato anatiny le JT. Nitoy androany ny hetsika fitakiana ireo mpianatra ao amin'ny Université ny Maninday ao Toliara. Mpanao fihetsiketsehana iray no namony ainy androany ny vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpianatry ny Université sy ny mpitandro ny filaminana. Ny ala antanindrazana monjy raharaham-pinoana mahakasika ny zanany vavy na anatrika ny confirmation ny zanany vavy izay tanterahana amin'ny alahady ho avy izao ny Flo Andry Rajoelina fampahafantarana izay nataony serasera ny fiadidiana ny Repoblika androany atoandro. Anomboka ny alakamisy 17 ny volana Jona ho avy izao ny Ciné Parking Drive-in Moon eny amin'ny parking malalaky ny CCI Ivato. Nitsangana indray ny tamboma mefy ny tany 720 hektara mahery etsy Antanandrano ahorin'ilay orinasa mpifandraisana lehibe miady amin'ireo mponina milaza ho tompon'ny tany. Niara-ny fanafiana ireo ekipa mpanao-vaksiny miaro amin'ny lefakozatra ao Afghanistan aboly nomady ka ny ankamaroan'izy ireo dia mpanao-vaksiny avokoa. Any Toliara avy hatrany anomboana ny fampahalalam-baovao mpanao fihetsiketsehana iray no namony ainy androany vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny Université ny Maninday ny Toliara. Nitoy androany ny hetsika fitakiana ireo mpianatra tsy nahafapo azy ireo. Ny fampanantenana nataony ministera ny fampianarana ambony raha ny fanazavana na dia efa nisy aza ny fifampiresahana teo amin'ireo olobe sy ny tompon'andraikitra any an-toerana mahana ny fitakiany ny mpianatra omaly. Akoatra izay dia nitaky ny amoana ny mpianatra misa 20 voasambotra nandritra ny fidinana andalambe omaly ihany koa atao amin'ny Université ny Maninday nandritra ny fihetsiketsehana tany an-toerana ireo olobe ray aman-dreny ao Toliara taoriny ny fivoriana ny arahan'izy ireo sy ny tompon'andraikitra ny andro. Nitoy tamin'ity androany ity ny hetsiky ny mpianatra atao amin'ny Université Maninday ao Toliara. Vokatry ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana, olona iray no namony ainy ary 3 hafa naratra mafy araky ny vaovao voaray avy any an-toerana. Sy mbola voafaritra mazava tsara kosa na mpianatra io namony ainy io na olona hafa. Nisy ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpianatra. Raikitra ny tora-bato sy pilitra ny an'ireo mpianatra namaly ny lacrymogène sy tifidantry ny mpitandro ny filaminana. Nodorany mpianatra ihany koa ny tranony mpampianatra iray raha ny fanazavana voaray hatrany. Ny afara tamin'ny fisamborana mpianatra misa 20 ny fitakian'izy ireo tao Maninday Toliara omaly raha ny tatitry ny sotenan'ny mpianatra ny andro.
nanao antsoavy ny amoahana azy ireo tsy misy atakandro ireo olobe ray aman-dreny sy mpianatra taoriny ny fivoriany ny tompon'andraikitra tany an-toerana mahakasika io raharaha io. Efa misy wifi mipetraka ny eo amin'ny amphithéâtre Tsiebo Calvin. Zay azotsika mpianatra rehetra ampiasaina mandra-pahafahalarenana ny pilôna zay nombaita amin'ny farany teo zay hahazoana fifandraisana bebe kokoa noho ny ao amin'ny amphithéâtre Tsiebo Calvin. Ko mampanatena ny ministera fa atao tsy hoe la izy io ho vitaina fa kosa efa azontsika ampiasaina ny wifi ao amin'ny amphithéâtre Tsiebo Calvin. Ankoatran'ny tao Toliara, nidina Andalambe ihany koa ny mpianatra tao Fianaratsoa nitondra sora-baventy ireo mpianatra tao amin'ny université Nandrainjato Fianaratsoa tamin'ity androany ity mitaky ny vatsim-pianarana 5 volana sy ireo tombotsoa tokony sitrahana izy ireo raha ny fitantarany solotena amin'ny mpianatra. No amafisin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa tamin'ny alalan'ny fampahafantarana navoakan'izy ireo androany fa efa eo ampanatanterahana ny famoahana hatramin'ny volana 7 ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eny amin'ny université manerana ny nosy izy ireo. Tafiditra anatin'izany ihany koa ireo mpianatra taratsy mbola afaka nandray ny volana voalohany. Ampifanarahana amin'ny famitana ny taom-pianarana kosa ny volana 9 sy 10 ambiny raha ny fanambarana trany. Manao izao fampahafantarana zao ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa araky ny tapaka tamin'izany fivoriana natao niarahana tamin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement zany dia ny fitondrana hatrany vahaolana ho amin'ny vatsim-pianarana ary resaka karamana piété na ny karamany mpandraraha. Ka noho izany tapaka dia aroso ny fandoavana ny vatsim-pianarana ho an'ny volana 5 izay misy amin'ireo université nefa nandray izany, misy kosa nefa tonga ny atoerana ary mikarakara ny fizarana zany ary dia napila vatsim-pianarana ho an'ny volana 9 sy 7 izany vatsim-pianarana izany. Izany hoe vatsim-pianarana volana 5, 9 ary 7 no horaisin'ireo mpianatra sy hositrahan'ireo mpianatra rehetra ho an'ny université manerana ny Madagasikara ho alohan'izao fetim-pirenena izao. Ho an'ireo kosa retardataire na nisy réclamation noho ny antony maro samihafa dia hisitraka ny fampitaovana sy ny vatsim-pianarana izay tsy mbola niraisiny mihitsy izy nanomboka ohatra ny volana voalohany ka hatramin'izany volana 7 izany. Tsara ny manamarika fa efa misy ireo université mamarana ny taom-pianarana, misy kosa ireo izay eo andalam-pamaranana n'izany taom-pianarana zany izay nitombanana sy ny vinavinaina ary nitapahana moa tamin'ny COPRIES fa amin'ny farany volana Jolay no hifaranan'izany. Misy kosa ireo université moa mbola nisy fatarana kely noho ny valanaretina Covid-19. Ankoatra izay dia niantso any fitoniana ny ministera ny fampianarana ambony nampanantena fiovana eny amin'ny anjerimanontolo izy ireo. Fa tsy mbola nisy valo noho ny antoko sy vondrona toko miady ho an'ny nosy malagasy ny fangatahana fihaonana amin'ny ministry ny raharaham-bahiny mampametra-panontaniana hoy ny antoko politika madio ny fanambarany Frantsa fa ho asiana valany zavaboahary-pirenena frantsay ao amin'ny nosy sambatra na ny nosy glorieuse nanambara ny ministry ny raharaham-bahiny atao amin'ny fivorian'ny antenimera-pirenena Omaly fa manohatra io fanorenana valany zavaboahary ao amin'ny nosy sambatra io ny fanjakana malagasy ka andefa taratasy ho an'ny fanjakana frantsay mahakasika izany. Hoentin'ny Fenoaja Ariane sy Stéphane Rakotomalala ary ny andindininy izay. Aiza ho aiza ny fitakiana ny nosy malagasy giazan'ny fanjakana frantsay hoy ny antoko politika madio tsy nahazo navaly ny fangatahana fihaonana amin'ny ministry ny raharaham-bahiny hoy izy ireo. Anatin'ny adievitra manko ny mahakasika ny fanambarany Frantsa manangana valan-javaboahary ao amin'ny nosy sambatra na ny nosy glorieuse iray amin'ireo nosy mandrafitra ny Îles Éparses. Ny fanontaniana apetraka azy amin'ity fotoana ity dia hoe
tena hitaky ary tena anao ve ny fitondram-panjakana. Mizara telo mantsy ny hevitry ny mpiarabelona zao eto Madagasikara eto. Misy zany ireo voalohany ireo mahazo tombontsoa, mahazo ranondranony amin'ny frantsay moa zany mazava ho azy amin'ity resaka nosy malagasy manodidina ity dia mangina tsy miteny. Anisan'ireo koa nefa mbola ao anatin'ilay voalohany ihany ireo malagasy tsy mivaky loha amin'izany fa dia hoe tsisy tombontsoa azy io na ho azo na tsy ho azo, zay ny voalohany. Dia ny faharoa, misy kosa nefa ireo malagasy miaya ny amin'ny hoe isika mbola tsy manana tanjaka ara-bola na ara-tafika entina hitakinan'izany, dia mbola mampiayan'ireo ao anatin'ireo faharoa ireo koa dia le mieritreritra hoe raha ho azontsika rio dia sao dia ny mpanambola sy ny mpanan-karena sy ny fitondrana ihany koa no azo azy dia zay no mahatonga an'izy ireo zany hoe miaya ao anatin'ilay izy. Fa ny fahatelo zany dia ireo tena hoe ninina zava-mitranga, tsy rarahitsika zany zay rano ritra fa ny amalina ho azo, izay no ilayntsika. Voaresaky ny ministra Rambahiny nandritra ny fiviriny miaraka amin'ny antenimieram-pirenena ny mahakasika ny fanoherana ny fanorenana io valan-javamboary ao amin'ny nosy sambatra io. Fantatsika koa fa tamin'ny 10 Jona teo dia nisy ny fanorenana décret navoakan'ny frantsay momba fanorenana valan-javamboary voary ao amin'ny nosy sambatra. Zany hoe le efa nanehoantsika fanoherana tamin'ny 7 May tamin'ny taona lasa iny no mbola nitanterahany ihany na dia teo aza ny zay fanaova ny asa ny hetsika rehetrarehetra zay natao. Eo am-panomanana ny valiny ho atao amin'izany sika sy ny hoe ny paikady momba ny fifanarahana amin'ny famerenana ireo nosy ireo. Fa mila fotoana zany, mila fieritreretana lalina, fa ny tsara omariana tsy misy tompoko ny silence complice any fanjakana, fitondram-panjakana. Efa fantany frantsay ny fanoherantsika anio fa ny fomba horesahana azy zany amin'ny vahoaka sy ny paikady no mbola mila fandinihana maro lalina satria zavatra sarobady loatra io ka tsy azo atao haingakaingana. Isan'ireo tafiditra ao anatin'ny tetikasa ekofisy ihany koa ireo nosy malagasy ireo. Tetikasa ana ranomason'ny Jono aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny ranomasimbe Indianina. Mangataka ny anesorana ireo nosy ireo ao anatin'ny tetikasa ny fanjakana malagasy noho ny mbola fisian'ny fitakiana izany amin'ny fanjakana frantsay. Mila mivondrona ireo herim-pahefana rehetra hoy ny antoko politika madio hiady hitaky ireo nosy ireo. Na dia tsy manana tanjaka ary tsika ara-bola na ara-tafika dia andao kosa atambatra ny hery ho amin'ireo fahefana izay ananantsika dia tsy iza fa ny parlementaire zany hoe ny solombavim-bahoaka, ny sénateur dia maninona moa hatrany amin'ny gouvernement, hatrany ireo androm-panjakana rehetra misy hatrany amin'ny ministera ny Rambahiny ny ministera ny fiarovam-pirenena, indrindra hatrany amin'ny filoham-pirenena satria efa nampanaitenantsika hoe fitakiana famerenana le nosy malagasy manodidina, résolution des Nations Unies dia atsika ireo. Ka raha ny antso zany ny député Rosy ny amin'ny hoe andao tokoa takiana dia andao tsy jerena loko politika. Fa raha ny zavatra hita aloha ary moa zany anisan'ny tena mampalelo anay mihitsy ary angatanay tena hoe amin'ny andro mangarahara amin'izao efa 1 zao izay antoko politika mazio zany dia tena mieritreritra hoe tsy mety tsony kosa raha mbola filoham-pirenena mizaka ny zoam-pirenena mihoatra ny anankiray no mitatana an'ity firenena ity, fa zao rehefa misy olana mampifanolana firenena anankiroa dia tsy fantatra hoe andeha hoay zany fanapa-keviny. Ka zay zany raha tena andeha solombavim-bahoaka Rosy dia vonona izay andao hiarika hitaky ny nosy malagasy manodidina. Hoeny amin'ny ministra ny Rambahiny ireo vondrona toko sy antoko politika amin'ny herinandro avy izao raha mbola tsy mivaly ny fangatahana. Fa manomboka manokatra ny abakabaka tsikelikely amin'ny iraisam-pirenena ny ao Eropa nanamafy ny fepetra ahafahana miditra ho aminy mantsy Frantsa raha ny fampahafantarana ataony tranokala ny maso ivon'ny Frantsa eto Madagasikara androany. Isan'izany ny fahafahana miditra any an-toerana raha tokana vita feno ny vaksiny 4 ankatoavin'ny vondrona Eropeana ny olona iray. Ireto avy ireo vaksiny manan-kery ireo: ny Moderna, Pfizer, AstraZeneca sy ny Johnson. Nampatsiahivo ny maso ivy frantsay fa tsy mbola nankatoavin'ny rafitra ara-pahasalamana Eropeana aloha ny vaksiny Covishield ampiasaina amin'ireo firenena tahaka ny Madagasikara. Ireo olona tsy vita vaksiny na ireo tsy mbola nahafeno ny fatram-baksiny hatramin'ny farany kosa dia mahazo alalina ihany raha toka isan'ireo voasokajy ao anatin'ny lisitra manokana napetraky ny ministera misahana ny ati-tany ao Frantsa.
fa tahaka izao indray kosa ary ny fivoarany antotanisa Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny talata fa 5 ny volana Jona 2023 indray ny tranga vaovao tamin'ireo fitiliana misa 8,5 natao raha tsinjaraina isa-paritra dia 320 ho an'ny faritra Analamanga, 10 ho an'ny faritra Matsiatra Ambony, iray avy ho an'ny faritra Iorombe, Menabe, Vakinakaratra sy ny faritra Atsinanana, 7,30 ny marary sitrana ratoka 7,70 ireo marary mafy na ilay atao hoe forme grave. Iray no lavy ny valinaretina ho an'ny omaly, mampitombo ny isan'ny olona nodomandry hatramin'ny volana Martsa 2022 ho 2,70 hatramin'ny fotoan'io miisa 7,30 sy ray alina sy roetsy ny fitiliana vita teto Madagasikara, 7,70 sy arivo sy 4 alina kosa ny tranga hita ary mahery ny 7,70 sy arivo sy 4 alina no sitrana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, Roanina, tanàna ny andohan'ny Covid-19 efa iky ny fandresena ny valinaretina i Chine vita hatreo ny fanarahana ireo fepetrasakana rehetra ao an-toerana. Firenena maromaro hafa ao Eropa ihany koa no efa miaina miaraka amin'ilay valanaretina Covid-19. I Angletera kosa no mbola tsy afaka mamatanteraka ny firenena ho amin'ny fihibohana noho ny firongatry ny variant Delta ao an-toerana. Fanazavana. Tsy mampino ny mitranga hita amin'izao sary izao. Wuhan, ilay tanàna niandohan'ilay valanaretina Covid-19 indray no mampivoro mpianatra mahery ny ray alina ho amin'ny fizarana mari-pahaizana. Vita hatreo ny fanarahana ireo fepetra sakana rehetra, tsy ilaina intsony ny elanelana ray metatra ny fanaovana aro vava orina. Efa kely sisa dia ho resy tanteraka ilay valanaretina ao Chine. Ao Eropa, nanomboka tamin'ny talata, afaka tsy manao aro-tava intsony koa ireo danois rehefa natoerana mihidy. Rehefa mandeha fiara fitateram-bahoaka ihany, vao tsy maintsy manao izany izy ireo. Tovy amin'izay mihitsy ny ao Israel, firenena izay nanomboka n'ity fanalana aro-tava ity rehefa eny ivelany. Vokatry ny fanaovam-baksiny fao be nanomboka tamin'ny volana Desambra izany. Na izany aza nefa, tsy maintsy hanaovana kosa ny aro-tava rehefa eny amin'ny hopitaly, ireo toerana fitaizana be antitra, fa indrindra ho an'ireo olona tonga avy amina firenena hafa. Ao Angletera kosa, ao amin'ny kantinanta Eoropeana, mihemotra 4 herinandro indray ny dingana farany amin'ny fivoahana tanteraka amin'ny fihiboana. Tsy sokatra raha tsy amin'ny 17 Jolay indray ny sisa taniny. Mianaka be ao an-toerana ilay variant Delta. Paritaka aingana noho ilay onja fahatelo tamin'ny febroary lasa teo izany. 4,70 isan-jato ireo tranga voamarina isan-kerinandro, ary mbola tafiakatra avy roeny io izy io any amin'ireo tanàna tena mampirongatra ilay valanaretina ao amin'ny Royaume-Uni. Fa nitsidika ny kianjabe ny Bareo Mahamasina ny arivany talata fa 5 ny volana Jona teo ny filoham-pirenena. Tena toerana ihany koa ny ekipa pirenena nanao fitsidiana voalohany kianja mitondra ny anaran'ny ekipa ho atao amin'ity kianja vaovao ity ny matso lehibe anamariana ny fetiny fahaleovantena ny sabotsy fa 20 ny volana Jona ho avy izao, miandry ny fahavitan'ny asa tanteraka sy ny fahafenon'ireo fepetra ara-pahasalamana moa vao atao ny fitokanana. Efa vita ny 7,0 ny asa fanamboarana ny kianjan'ny Barea Mahamasina, afaka mandray mpijery hatramin'ny 4 alina ny kianja, avy roeny noho ny teo aloha. Manaraka ny fepetra takin'ny FIFA ihany koa ny fomba nandrafetana ny kianja. Fitaovana fanaraha-maso antsary mandrindina ny 70 no napetraka manerana ny kianjan'ny Barea. Nitsidika amin'ny fomba ofisialy ity kianja ity ary nijery ny fandrosoan'ny asa fanamboarana ny filoham-pirenena, notondra mpilalao baolina kitra mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy. Nandritra ity fitsidiana ity no nambaran'ny filoham-pirenena fa ho atao ato amin'ny kianja ny matso hanamarina ny fetin'ny fahaleovantena ny sabotsy 20 Jona 2022. Tsy nisy ny fankalazan'ny fetim-pirenena ny taondasa noho ny fiatrena ny amiana ara-pahasalamana andian'ny voalohany sy ny fihibohana. Sokatra zany ireo vavahady 5 amin'ny 4 en 26 juin olatan'izay ny fidirana aty amin'ny tribune ny fitena hoe vavahady numéro 1 moa zany eo ampovoany ho an'ny VIP sy ny rehetrarehetra. Numéro 2 akaiky ny Sainte Famille sokatra amin'ny public dia maka amin'ilay plateforme maka amin'ny premier étage tsika. Numéro 3 ato amin'ny paddock. Numéro 4 akaiky ny palais de sport, numéro 5 akaiky ny kianjan'ny kanto. Reo zany ny sokatra.
no amin'ny fisiny filoam-pirenena fa isyny fitokanana ny kianja rehefa mahafeno ireo fepetra ara-pahasalamana ahafahana manao izany ny Madagasikara. Nampitondrana ny lokon'ny sainam-pirenena kianjan'ny Barea niavaka tamin'ireo fotodrafitrasana oriny ny fitondram-panjakana ankehitriny. Fa niala an-tanindrazana namonjy raharaha-pinoana mikasika ny zanany vavy izay tanterahana amin'ny alahady ho avy izao ny filoha Andry Rajoelina. Fampahafantarana izay nataon'ny serasera ny fiadidiana ny Repoblika Androany Tolakandro sambany hatramina tongavany teo amin'ny fitondrana no nampafantatra ny antony voany teto Madagasikara akoatra ny raharaha-panjakana sy ny fididiana ofisialy ny filoham-pirenena malagasy. Ankoatra ny mahafilohan'ny Repoblika azy dia iray sy alohampianakaviana ihany koa ny filoha Andry Rajoelina raha araka ity fampahafantarana navoaka ny fiadidiana ity ary manana andraikitra eo anivony ankohonana sy ny vady aman-janany noho izany indrindra dia nanainga an-tanindrazana izy anefa ny adidiny amin'ny fanatrehana ny confirmation any zanany vavy tokana amin'ny alahady ho avy izao. Zava-dehibe loatra eo amin'ny fiainana tokoa mantsy izany ary indrindra fitahiana sy fahasoavana lehibe avy amin'Andriamanitra ho tavaverina an-tanindrazana ny tenany voavita izany anoho indray ireo asa maro mbola miandry antsika. Nitsangana indray ny tamboho mamefy ilay tany 720 hektara mahery etsy Antanandrano aorin'ilay orinasa mpifandraisana lehibe miady amin'ireo mponina milaza ho tompon'ny tany. Antsoavo ataon'ireo mponina hatrany anefa ny ampitsarana tsy misy atakandro ny asa fanorenana eo amin'ny toerana lehibe io izay ambaran'izy ireo fa mbola andrasana didim-pitsarana mivoaka manamarina izay tena ho tompon'ny tany. Iamafy araka izany ny fitakiana ataon'ireo mponina raha mbola mitoy ny asa fanorenana. Entin'ny mpanao gazetinay Anarabarso ny andindin'izay. Nanomboka ny ady fototra teto amin'ity tany mirefy 720 hektara mahery ety Antanandrano ity ilay orinasa mpifandraisana lehibe no niezaka nanakana ireto mponina milaza ho tompon'ny tany. Nitoy ihany anefa ny asa fanorenana nataon'ilay orinasa ka efa mitsangana indray ankehitriny ny tamboho. Tsy manaiky anefa fa vao maika milaza ny trotra ireto mponina manoloana izany. Ny tandro filaminana eo amin'ny toeran'io oky tsatra tsy hitan'io asa io itoy izay aloha fa leo la mandrarana fitsarana somary miaingaikainga kely no feoko ary mangataka zahay amin'ity fisamborana tsy ara-dalàna ty mba hajanona aloha fa tsy mivahoaka malagasy fa misy olona tokony ho samborina miantso mibianko zay tompoko efa nisy ny taratasy napetraka ny solombavam-bahoaka anay tao amin'ny bianko aizy io raha io amin'izao fotoana izao mba jerenareo akaiky koa ao amin'ny bianko zay zavatra zay fa nametraka tany ny solombavam-bahoaka anay tsisy tohany io raha io aza atao ambany latabatra foana fa mba jereo ny alahelo-mbahoaka. Voalaza ny ireto mponina trano fa mbola tsy nivoaka ny didim-pitsarana manamarina izay tena tompony ity tany iadiana ity hatreto. Nanamafy izany ny mpisolo vavan'izy ireo izay tonga teny an-toerana androany. Ny didy dia mbola tsy nivoaka ny amin'ny cour-d'appel namaritra fa hoe anisa marina ny tany efa fantatra hoe antom-pandova ny tany fa anaovana ady vaovao angalarana tany fa any malagasy ny tany. Antsova ataon'ireto mponina milaza ho tompon'ny tany ireto hatrany ny fangatahana fanohanana avy amin'ireo mpitondra fanjakana sy ny filoham-pirenena. Efa nisy ihany sombam-bahoaka nidina ifotony nijery ity ady tany ity ary nampitsahatra ny asa fanorenana saingy izao mbola nitoy izao hatrany. Mpitandro filaminana no mitoby manodidina ny toerana miaro ireto fotodrafitrasa na orina ireto. 300 isanjato ny tany eo amin'ny komina Ambatolampy tsy mahafotsy dia mbola tany-panjakana tsy mbola nisy nanao fangatahana azona karatany avokoa isan'ny miteraka disadisa amin'ireo milaza ho mpandova sy ireo nanajary ny tany antaona maro ny fahamaroany ireo tany-panjakana manana sata manokana taloha ireo na ny jorma izay efa tsy manan-kery intsony amin'izao fotoana izao tsy manaiky ny fikitiana ireo tany mbola misy disadisa vokatra izay jorma izay ary ireo mponina eny Ambomiarana Ambatolampy tsy mahafotsy.
mbola tany tsy misy nanao fangatahana tany mpanjakana ra-dalàna avokoa ny akabeazany tany ao Ambatolampy tsy mahafotsy, izany hoe tany tafiditra ao anatin'ny JORM na ny journal de recensement des occupants. Isan'izany ampahatany iray ifanlanan'ny mpono amin'ny fokontany Ambomarina sy ny Ankolafy misy ireo olona mitonona ho mpandova. Ireto faran'izay nanambara fa manana taratasy mazava afahany misitraka ny tany navelan'ny ray aman-dreny ny tany aloha. Nikasa iroso tamin'ny fandrefesana izany izy ireo androany saingy nosakana ny fokon'olona satria raha mbola eny amin'ny fitsarana raha ny momby ity ampahantany ity. Ame taratasy ary zay manakana anay tsy manao an'le asa androany satria ireo olona ireo nakanay ireo efa nisy contrat nataony taminay. Raha tsy mi-exécuter an'le asa zay nefa tsisy taratasy manjary misy retour aty aminay indray le izy hoe fa maninona tsy exécutenareo le asa nefa nisy contrat nataontsika ohatr'izao. Eto aloha tsisy resaka politika hoe tsy lany raha koa dia tsy lany ianona dia hiady azany. Tsisy resaka politika eto fa resaka lova ny reseto, lova ny resaka ataontsika eto fa tsy resaka politika. Hoe tsy lany ny andaniny ray dia ohatr'izao. Ary za mahita mbola zazakely andrazafin-drakoto reo fa tsy anazy zany. Mazava tsara ny taratasinay fa tsisy any hoe tsy mazava. Mpandova zay. Ary miera ny adjoint miera taoko tsy asakana olona fanjakana. Tonga eto hoe tsy atao ny refy ny taninay. Zoanay mandrefy ny taninay tsy maintsy mandrefy zay. Zay to. Misy amin'ireto olona tsy manaiky ny fikitian'io ampahatany io no nilaza fa efa nahazo karatany satria nividy tany tamin'ireo ray aman-dreny nisoratany tany aloha, izany hoe ilay olona nisoratra tao amin'ny JORM. Ao ihany koa anefa ireo milaza fa efa nanajary antaonany maro ary mbola miandry ny vali ny fangatahana ny tany ho amin'ny anarany. Noho ny fifanlanana maritra sy ny ambaran'ny commune fa tsy fanarahany ireo milaza ho mpandova ny dingana tokony ho atao, renrotsaka antsehatra ny avy eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna ao Ambatolampy tsy mahafotsy. Dia ny zavatra olana nefa miseho mety miteny ny andaniny miandaniny commune ny mahatonga anay mampiseho hevitra tahaka izay tompoko dia zao tsy ekenay commune ny fanimbazibana an'le tanàna. Ny antony dia ity misy tanyreo olona reo titre borné nefa nangana ny taranaka razafin-drakoto trano tsisy permis de construire, tsisy demande. Zany hoe mila autorisation dilaty zany tsy maka alignement amin'ny transaction. Zay vao mamoaka permis de construire en commune. Tsisy zany. Namoaka note zay. Jery foto zay tamin'ny 13 mai aloha. Hoe io fa manadio le olona dia teneny hoe oka aloha. Namoaka note indray zay 17 mai. Hoe atsaro le asa fa tsy mety fa tany mbola misy korotana. Mitaraina ho iarany tsindry sy ny fandrahoana nataondreo milaza ho mpandova ireo fokon'olona. Tazana teny an-toerana ireo mpitandro ny filaminana izay nentiny ireto mpandova ireto. Tsy nisy ny fifandonana saingy tsy afaka niditra nanatanteraka ny asan'ireo géomètre nikasa andrefy ity ampahantany mampifanolana ity. Anomboka ny alakamisy fa 17 ny volana jona ho avy izao ny sine parkina drive-in moon eny amin'ny parkina malalaky ny CCI Vato ny roso tamin'ny fanomanana ny toerana ny canal 7 vidéo androany nametraka ny fahitalavitra lehibe andehanan'ny horonan-tsary telo dia ny Black Panther na Badi ary ny L'Inde et Notre. Amin'ny alalan'ny onjam-peo kosa no anarahana ny feon'ny horonan-tsary anomboka amin'ny 7h isan'andro ny horonan-tsary ary eny an-toerana ihany koa no hividana ny tapakila amin'ny sarany 500 ariary isam-batan'olona. Fanampanazavana. Accrochez vos ceintures. Drive-in Moon is back. Entina nomezana fahafapo ireo mpankafy horonan-tsary ato anatin'ny fiatrehana ny amiana ara-pahasalamana dia faly manolotra ny sine parkina andiany vaovao ny canal 7 vidéo drive-in moon eny amin'ny CCI Vato. Ny roso tamin'ny fanomanana ny toerana ny mikarakara androany amin'ny maha sine parkina azy miavaka kely amin'ny fomba izerena horonan-tsary anaty efitra izany.
Ya efa hitantsika atorina ato fa efa mikarakara izahay amin'ny fandraisana antsika ny lakamisy ny zoma sy ny sabotsy amin'ny driving moon na ny cinéparking izany hitanareo atorina ato ny structure ngeza be izay andraisantsika ny écran ijerentsika nireo film izany iarahantsika mivoaka indray ao anatin'ny confinement ao anatin'ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana dia efa miandry anareo zany zay fa homakomany ny programme zavatra hafinaritra be ary agaga anareo zay mbola tsy nahita an'izany cinéparking izany ny zavatra hitranga ety amin'ny CCI Vato ny lakamisy ny zoma sy ny sabotsy amin'ny cinéparking dia miavaka kely izy raha oharina amin'ny cinéma tsotra fijerintsika any anaty salle izany satria amin'ny alalan'ny fiarakodiantsika no ijerentsika an'izay cinéma izay tsy dia tena hoe miova be makaiza hoe inona fa misy écran jerena ihany ary écran ngeza be nohony any amin'ny cinéma fa kosa ao anatin'ny fiarakodia isika no mijery an'ilay cinéma sady mafana tsara no tsika samitsika ihany no amin'ny alalan'ny autoradio atsika ihany koa amin'ny FM 93 no ienotsika ny feo an'ilay film izany. Voafetra ny toerana ety amin'ny CCI Vato, fiaratra amin'ny 700 no antonona ny toerana fiantsonan'ny fiara. Nanomana sakafo azo jifaina ety amin'ny toerana ihany koa ny Canal 7 vidéo. Le izy moa zany amin'ny hariva zany hoe avy miasina reo dia tena hoe revy after work mihitsy le ety misy ny sakafo misy ny kitonotony izay arahantsika amin'ny 3006 BBQ misy ihany koa ny tsakitsaky ny popcorn satria araka ny hoe mijery cinéma ianao dia misy hoe afa mihitsy mba mihina popcorn ianao dia misy an'izay ety misy ny boisson tadiavinao tena hoe zay rehetra ilaina zany dia afaka hitanao ety. Jeudi 17 juin, Black Panther ressortira à nouveau ses griffes pour une séance plus explosive que jamais. Le vendredi 18 juin, tenez-vous prêts pour 60 secondes d'action effrénée qui casse la baraque dans Nobody. Jusqu'où iriez-vous pour sauver votre famille? Le samedi 19 juin, partez sur le chemin de la justice avec l'un des nôtres. Ny harivan'ny alakamisy 17 jona no hanomboka ny fandefasana oronan-tsary hanomboka amin'ny 7 ariva. Mila vonjovonjena ny tapakila araka ny fanazavan'ny karakara. J'ai attendu ce jour toute ma vie. Ny amin'ny andro voalohany izany hoe rapitso fa 17 ny volana jiona dia anisan'ny film tena hoe nanapoaka amin'ny box office izy ity izany hoe raha antsika miaraka amin'ny Black Panther dia ny andro manaraka raha antsika miaraka amin'ny Nobody ary ny andro farany kosa dia l'un des nôtres. Mariana moa zany fa reo film reo dia tena efa hoe notsongaina ao anatin'ny genre film hoe mety amintsika rehetrarehetra mety amin'ny sikajin'olona rehetrarehetra na lehilahy na vehivavy na ny ankizy ihany koa. Manaja tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana ny hetsika. Azo antoka ihany koa ny fampandriana ny filaminana. Efa misy ny olona natokana handamina ny fiara sy hanara-maso mandritra izany. Ny toerana rahateo misesy. Alors ne manquez pas Driving Moon, des moments sous haute tension vous attendent à compter de ce jeudi 17 juin au CCI Vato à 19h avec Black Panther, Nobody, l'un des nôtres. Boissons, popcorn, barbecue par BBQ Station, disponible sur place. Namoaka tatitra vaovao momba ny toe-java-misy iainan'ireo mpiasa an-trano maneran-tany ny OIT na ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny sahana ny asa. Fivoarana sy fomba fijery 10 taona tsy aorian'ny nanekena ny fifanarana ho an'ny mpiasa an-trano natao ny 12 laharana 720 hita fa ny 570 faingo enina tapitrisan'ireo mpiasa an-trano manerana an'izao tontolo izao dia mbola miady mafy avokoa amin'ny fitakiana ny zony izay lasa misy fiantraikany amin'ny famelomany ankohonany mihitsy izany. Hoentin'ny Ainarabasosi Rivonerina Tekaleoary ny andinindin'izay. Andro iraisam-pirenena ho an'ny mpiasa an-trano ny 12 jona. 10 taona androany ihany koa no nitsangana ny fifanarahana ho an'ny mpiasa an-trano ho natao ny 12 laharana 720 mba ahafahan'izy ireo misitraka ny zony miaro ny heviny sy ny tombotsoany manokana ary manana ny toerany toy ny mpiasa rehetra. Namoaka tatitra mahakasika izany indrindra ny OIT na ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny asa amohana ny fivoarana sy ny fomba fijery nandritra izay 10 taona lasa izay. Fantatra araka izany fa tsy tenisy fivoarana loatra ny olana mbola sedrainy ankamaroany ireo mpiasa an-trano maneran-tany.
nanampitrotraka raha teo ny fisiny ny vanaretina covid-19 fa averezana asa manodidina ny 5 hatramin'ny 20 isanjato no hita tany amin'ny firenena Eoropeanina sy Afrika Atsimo ary Kanada ho an'ireo mpiasa trano. Vao maika ny aratsy izany tany Amerika satria ny 520 hatramin'ny 50 isanjato ny mpiasa trano dia very asa avokoa. Raha ny tarehimarika ato anatin'ity tatitra ity kosa ny 5.70 tapitrisa na ny 4.5 isanjato ny ireo mpiasa atrano maneran-tany dia mbola misedra olana mafy avokoa ary nisy fiantraikany tamin'ny tokantranon'izy ireo mihitsy izany. Hatreto ny firenena tena ahitana ireo mpiasa trano betsaka indrindra izany hoe mandidina ny 3.3 tapitrisa dia any Azia sy Pasifika ary Chine no ivony. Any Amerika kosa ny 7.4 tapitrisa. Notanterana androany famelabelara-kevitra mahakasika ny vokatry ny tetikasa ny Advocacy for Youth izay natao amolavolana ireo tanora manerana ny faritra 2020 eto Madagasikara mba hitondrana fandrosoana ho an'ny faritra misy azy avy. Isan'ny navotra tao anatin'izany ary ny mahazava-dehibe ny fahaizan'ny tanora maneho hevitra mahakasika ny toe-pahasalamany indrindra eo amin'ny lafiny fananana sy ny fandrindram-piterahana. Maro ny tombotsoa azo ny tanora amin'ity tetikasa ity, everina ho hitondra vokatsoa maharitra eo amin'ny firenena ihany koa, izay no tanisaina rehetra toy izay araka ny fanazavana voaray ny mpanao gazetinay Rina Fanirisoa Stefan Rakotomalala. Ary fanina ho an'ny tanora ny fananana drafitra mazava sy milamina amin'ny fiatrehana ny ho avy. Manakatsakana anefa ny tsy fahaizan'ny ankamaroan'ireo tanora maneho ny heviny amin'ny lafiny maro, indrindra eo amin'ny lafiny ara-pahananana izay verina ho zava-pady raha neto Madagasikara manokana no asian-teny. Zary manakona ny fisokafan'ny ho avy, miteraka olana aza indraindray ny tsy fahaizana maneho izany. Tanjona nokendrena nandritra ny fiofanana nataon'ireo tanora miisa 5.7 manerana ny faritra 20 eto Madagasikara atao anatin'ny 2.10 volana ny mba haizan'ireo tanora maneho hevitra amin'ny sehatra maro. Dia ireo tanora ireo no volavolaina tamin'ny fomba fanehoana hevitra ampanajana. Raha taloha ny tanora rehefa maneho hevitra dia amina totsika hoe fomba masitsika na hoe misy korotana. Dia izay zany no izana novaina hoe aivekay afaka tsika tanora maneho ny hevitsika amin'ny lalan'ny fomba feno fanajana sy ao anatin'ny filaminana. Dia novolavolaina ihany koa ny tanora amin'ny resaka tematika na santé sexuelle et reproductive dia mba ahafahany zareo ihany koa zany manana eritreritra mazava sy fahalalana mipetraka tsara hoe ireto daholo no thème ao anatin'ny santé sexuelle et reproductive, ireto daholo no mbola misy tsy mety eto Madagasikara ka hitokony angatantsika ny fanovana azy. Ankoatra izay, mampivoatra ny fiainan'ny tanora amin'ny sehatra maro ny fiatrehany izao fiofanana izao. Mitondra tombotsoa ny sambatan'olona sy amin'ny fiainan'ny isan'ny tokantrano rahateo ny fananan'ny tanora drafitra maty-paika amin'ny fanomanana ny fianakaviana lavorary. Tsy ambakan'izany ny ho an'ny firenena satria ny tanora dia azo heverina ho andrikinan'ny firenena mihitsy. Eo amin'ny vokatra eo amin'ny firenena moa dia izao nanao atsisika zao ny tanora mba hoe ampiakarina zany ny ataontsika hoe ny fandraisana ny filamin'ny tanora mba ampiroboroboana ny fisitrahan'ny tanora ny fandrindram-piterahana. Inona moa ny atao fandrindram-piterahana eo amin'ny tanora sy eo amin'ny firenena? Raha ka ohatra anankiray raha misy tokantrano anankiray mamelona zaza 10 ary misy tokantrano anankiray mamelona zaza 2. Mazava be fa le tokantrano anankiray mamelona zaza 2 no manana ambom-bava, zany hoe misy tombony le izy na eo amin'ny arikarena isam-batan'olona na eo amin'ny arikarena faobe ary tsy mbola misy firenena teto ambonin'ny tany izay nanao investissement tao amin'ny planification familiale ka ny teny hoe lasa fahita le firenena satria nanokana vola betsabetsaka tany amin'ny planification familiale. 10 ka hatramin'ny 420 taona no voasikajy isitraka ity tetikasany Advocacy for Youth ity. Notsongaina manokana ireo tanora anatina fikambanana mba handray anjara amin'ny fanatotosana izany. Eo ihany koa ny avy any amin'ny faritra izay manana fanamby apetraka mba hampandrosoana ny faritra sy mahalala ny filan'ny tanora eo amin'ny toerana misy azy. Fa efa mihamahazovana amin'ireo sekolim-panjakana ambaratonga fototra amin'izao ny akany fibeazana fototra na ny préscolaire mbola maro anefa ireo olana sedrainy amin'izany
toy ny tsy fahampiana fampitaovana raha ny anivon'ireo sekolim-panjakana manokana no asianteny. Nisy ny fiara-miasa teo amina fikambanana roa samihafa ho fanatsarana izay akany fanabeazana fototra izay. Isan'izany ny sitraka izany ary ny EPP Antanimena faharoa izay notokanana tamin'ity androany ity. Maro ny tombontsoa azon'izy ireo rehetra ampiasaina io sekoly io amin'izay fiara-miasa izay fanazavana. Manampy betsaka ny zaza amin'ny fidirana amin'ny votoatin'ny fianarana tsy maintsy holalovany ny fandalovana ao amin'ny akany fanabeazana fototra na ny préscolaire. Manamora kokoa ny fandraisan'ireo lesona rehetra tokony ampitana amin'ny ihany koa izany ho ny mpampianatra. Omendanja manokana izany amin'izao fotoana izao na eny anivon'ireo sekoly ambaratonga fototra miankina amin'ny fanjakana aza. Efa ho 3 taona izao no nahitan'izany tao amin'ny EPP Antanimena 2, saingy mbola misedra olana teo amin'ny tsy fahampian'ny efitrano izy ireo teo aloha. Misy kosa ny fifampitsinjovana eo amin'ny mpanabe sy ny ray aman-drenin'ny mpianatra eo amin'ny fandoavana ny saram-pianarana izay mbola tsy voafaritra mazava hatreto. Raha ohatra ny anay EPP Antanimena 2 manokana dia efa nisy ny fampidirana ny préscolaire efa 3 taona teo izay efa napiditra fa saingy ny efitrano izay mbola tsy nanana fa efitrano ny primaire no nampiasaina. Izahay dia manana ankizy 700 préscolaire fotsiny izany hoe ny MS 70, ny GS 70. Sy ny hoe mifampiresaka amina ray aman-dreny kanefa moa ianao koa tsy afaka manery satria noho ny fahasahiranana noho ny amianaram-pahasalamana fantatrao ny fahasahiranana ray aman-dreny dia izay no antony tsy nisy niana fa misy indray kosa hoe tsara sitrapo izy hoe ty tala efa atao ahoana no anana mpampianatra moa koa ny fanjakana koa efa mijery manokana andreo mpampianatra izao. Mbola ankavitsiana amin'izao ireo sekolim-panjakana ahitana akany fibeazana fototra eto amintsika. Misy amin'ireo sekoly ahitana izany kosa no mbola tsy manana fampitaovana feno hoenty manatanteraka ny fampianarana antsakany sy andavany mifanaraka amin'ny fenitra takiana ao amin'izany. Izay indrindra no nahatonga ny mpiara-miombina antoka amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena hiara entana amin'ny fanatsarana ny sekoly ambaratonga fototra miaraka amin'ny vina sekoly Telma nanomboka ny taona 2024. Maro ny tombontsoa ny sekoly amin'izany. Maro ny sekoly ambaratonga fototra manana préscolaire dia nefa misy ireo izay tsy manana nefa nanana tany dia niara-niasa izahay niaraka tamin'ny fondation action hoe andao ara fa zareo manangana sekoly dia izahay mamatsy ny zavatra rehetra ao anatiny izany hoe misy seza ho an'ny ankizy, latabatra ho an'ny ankizy, latabatra ho an'ny mpampianatra, étagère, toboggan ihany koa ho an'ny motricité an'ny ankizy. Dia fiofanana ho an'ny talet-tsekoly satria mbola maro ireo talet-tsekoly izay tsy mbola niofana amin'ny akany fibeazana nefa manana akany fibeazana dia ny accompagnement ihany koa na ny tantsoroko ho an'ny mpampianatra satria mandritra ny 3 taona izany izahay dia manohana foana ny mpampianatra amin'ny alalan'ny tantsoroka atao isam-bolana. Miisa 10 izao ireo sekolim-panjakana efa nohavaozin'izy ireo tahaka ny Tetsy Antanimena androany. Marihana fa ireo sekoly manana viana hoenty manatsara ny fampianarana sy mitombina tsara ary manana toerana ahafahana manatanteraka ny filany no ampiany ireto fikambanana ireto. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray niara ny fanafiana ireo ekipa mpanao vaksiny miaro amin'ny lefakozatra tao Afghanistan. Ampolo no matika ny ankamaroan'izy ireo dia mpanao izay vaksiny izay avokoa ireo mponina ao an-toerana no voalaza ho manohatra ny fanaovana an'io vaksiny lefakozatra io ary dia niafara tamin'izay fitifirana izay. Ny fanesy ny tifitra tao amin'ny distrika telo tao Afghanistan. Voatifitra ary maty sy tradrano teo ampanaovana ny asa n'ireo mpanao vaksiny niady amin'ny lefakozatra tao an-toerana. Ampolony teo izy ireo nandry ny fanazavana. Mikasa ny anao vaksiny ankizy tao amin'ireo distrika telo ireo ireto ekipa ny fahasalamana ireto saingy izao niara ny fanafiana teny an-dalana izao. L'Afghanistan. Avako ny iray amin'ireo namony aina ireo ary mpiara-miasa amiko androany izahay tokony hiasa eo amin'ny 9 ora mahery eo saingy nandeha ny fitifirana dia niala kely aho niverina ka efa maty ireo mpiara-miasa amiko sasany natahotra ao ka nitsoaka avetrany tsy hitako ireo nitifitra. Ahina ho nahavita izao fanafiana izao ireo Taliban manohitra ny vaksiny miady amin'ny lefakozatra any an-toerana. Nametra-panontaniana mahakasika ny fombiazan'ny vaksiny ankabeazan'izy ireo toy ny tranga sy irina ny tsy fahafahan'ny vehivavy miteraka ny arina. Manohatra izay voalaza izay anefa ireo Taliban nilaza
fa tsy manana olana amin'ny fanaovam-bakisiny miady amin'ile fakozatra ho antoeran'izy ireo. Fandrarana ny fahazony ankizy isitraka ny fahasalamana amin'ny ho avy izay no nandikany ONU ny fanafiana niseho tamin'ireo mpanao vakisiny miady amin'ile fakozatra ireo. Ny ONU izay nanameloka ny fitifirana ireo mpanao vakisiny nanao ny asany. Ankizy eo amin'ny 5.9 tapitrisa latsaky ny 5 taona no vinavinaina ho vita vakisiny ao Afghanistan. Tokony efa hifarana amin'ity volana Mey io ny fanaovana vakisiny tany antoerana. Une vie en bonne santé. Omenanao indray ary izao ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahapitso. Any amin'ny faritry Diana sy Sava dia ifandimby ny raona sy ny masoandro. Ahitantsika ny maripana farany ambany any Sava raika amin'ny 20 degré Celsius, maripana farany ambony kosa any Diana raika amin'ny 30 degré Celsius. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka. Ho an'ny faritry Boeny dia andrahoana ny andro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ibalika ny masoandro any Melaky sy Betsiboka, maripana farany ambany 20 degré Celsius avy ary ny maripana farany ambony ho an'ny Melaky 20 degré Celsius, Betsiboka 30 degré Celsius ary ifandimby ny raona sy ny masoandro any Sofia ary isy ihany koa ny ho latsakorana 30 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny aloatra mangoro analanjorofo ary atsinanana dia andrahoana ny andro amin'ny ankapobeny ary isy ihany koa ny orana ho an'ny analanjorofo sy atsinanana. Ahitantsika ny maripana farany ambany any Antsinanana 20 degré Celsius ary maripana farany ambony 20 degré Celsius ho an'ny aloatra mangoro. Ho an'ny eto Avoatany dia ifandimby ny raona sy ny masoandro izay no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ahitantsika ny maripana farany ambany ho an'ny faritry Vakinankaratra 9 degré Celsius ary ho an'ny Analamanga 10 degré Celsius, 20 degré Celsius ho an'ny Tasy ary 20 degré Celsius ihany koa an'ny Bonglava. Maripana farany ambony ho an'ny Vakinankaratra 20 degré Celsius, 20 degré Celsius ho an'ny Analamanga, 40 degré Celsius sy Tasy ny maripana farany ambony ary 40 degré Celsius ho an'ny Bonglava. Ho an'ny faritra Moromanima tsy hatrambony Orombe avadivady fitonany dia ifandimby ny raona sy ny masoandro raha toa ka ibalika kosa ingaby masoandro any atsimo atsinanana any. Ahitantsika ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra dimy ireo ny any Matsy hatrambony 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka dia afaka hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Amoromania. Ho an'ny faritry Menabe atsimo andrefana Androy ary Anosy kosa dia ibalika ny masoandro. Ny maripana farany ambany ho an'ny atsimo andrefana 17 degré Celsius, Menabe 19 degré Celsius, Anosy 20 degré Celsius ary Androy 20 degré Celsius ny maripana farany ambony kosa any amin'ireo faritra efatra ireo any Menabe ihany no ahitantsika izay maripana farany ambony izay 30 degré Celsius. Ankasitrany ianao tsy nisaraka taminay tato anatin'ny Lieu JT ary manome fotoananao ho an'ny Rahapitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny Le JT.
Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.